Amin'ny université Diego zay zegny nagnamia taratasy mpampianatra ndraiky olo maromaro zegny efa tsy mianatra, tsisy mpampianatra, midoko agnatin'ny campus université Diego. Ato zegny efa mahita ato de namezanay taratasy ireo hoe 2 semaines tamin'ny indroa herin'ny omaly zegny nagnamia taratasy ireo hoe 2 semaines anareo farany midoko ao. De raha nisy amizay, ireo zegny tsy tia hiala ao. Zay ato mahita ato misy triposé ato fa tany ahitavanao hoe université misy triposé, dikazegny fandriagna telo zay, fa place araiky zegny fandriagna telo, superposé telo zegny izy amin'olo araiky noho le entin'ny tragno zegny tsy raha kinihina zegny entin'ny tragno. De raha nisy pasy amizegny nomoaly le 1er novembre andro hariva zegny zay andeha hivolagna mpampianatra aby hoe farany 8 heures mare anareo midoko ato farany, ka tsy zegny zay haby. De raha nataondreo amizegny ato zegny misy président CROUS ato, misy président CROUS. Asan'ny président CROUS izy karaha normal raha ataony, mandeha magnara-maso domaine, izy zegny mpanara-maso domaine université ato. Izy zegny mpikarakara le raha agnatin'ny université, le fadiovagna zegny ndraiky le olo, izy zegny mikarakara zegny. De fa ino raha nataony? Izy zegny misolelaka ambidiny tany université, ambidiny amin'olo amy sisiny zegny, avitan'olo amy sisiny magnorogno tragno, misy demande avy aminazy, misy vola miditra aminazy zegny. Efa raha zegny tsy mety, tsy ampanera, tsy mety. De izy koa hitomagna an'io fa zegny raha après 10 ans mety afa tsy hisy place zegny ny université, mety soit izy hely le zanakany avy afara, le zandrinay i raha nagnanaovanay tologno miala Rajoelina zegny lasa karaha mbola tsy hisy dikany, surtout jusqu'à tamin'ny farany zegny. Nefa ino raha nataony? Izy ambidimbidy zegny tanin'ny université lasaka zegny. Zay mpianatra ndeha hiady raha ninay karaha nataony, andeha niady nitologno tamin'ny andro Rajoelina teo hoe tsy mety raha ataony. De ino raha nataony amizay? Ny karameny baribory zegny niditra tato nomoaly hariva vers 19 heures teo, nandeha nandrava mpianatra tato am'le, satria maventiky université ty amparana igny zegny mbola misy ambanimbany agny, de mbola feno mpianatra nidirandreo amizay avy tambany tagny io. Ny ireo tafiditra tagny nandeha nandrava machine, téléphone mpianatra agnaty tragno igny baribo aby. Nihetsika amizegny zegny zahay andeha hanakana zare avy andeha angala mpianatra mitovy zahay agny. Zay eo mitagna amizegny latsaka amizegny balabala, latsaka balabala naharitry ela e, naharitry 2 heures de temps teo balabala, ndraiky 19 heures jusqu'à 21 heures zay elaela nahenao olo, de commencé voaravandravana zay fa baribo aby tegna le tsy mirecule e, zay tsy mirecule na zay zegny gaga ino idirany olo aby aby ty amin'ny affaire tsy affaire-ndreo. De kafa nagnanino namaly amizegny zare, zay mba namaly zay olo maro koa zay agnaty domaine-nay zay tsy niboaka campus ty, afa ela zay mba niboaka tan-dalana tagny mba haiko zay mba olo mba tato fo zay ndeha nangala namanay. De kafa elaela vers 21 heures teo tafiditra tagny amizegny zay amy tany misy le tany raviravaindreo io, tany le misy mpianatra niravaindreo io. De zay kafa tafiditra tagny nanao namagna zay miboava akao, ndesa machine zegny fa ndesa raha important satria efa misy magnano livre zegny zay ato, ndesa machine. De samy nahazo machine nazy zay nipody agnatin'izay mipody agny mbola latsaka fa balabalisaka ataoko hoe hady edy karaha miaramila mifampitifitry avalokany ndraiky avy afara zegny zay mandofo le viavy zegny nie zany insécuriser le mpiantranay, le velone raha abilaby ry viavy aby sy ny tariny le mbola madinidiniky zandrinao visy zegny ny zany zegny misécuriser reo. De natakitra araiky zay voalohany, olo vignitry be igny ela ndre tsara manakôry fanafon'olo ato zay tsy haiko sa mbola velogno sanaty fa nafinafy anazy laolo zegny lahaly za la tsy mahita izy lohanazy zegny karaha tsy azo raisiny feky zegny le takatra voalohany. De natakatra faharoa amizay zay nagnontany zay ino idiranareo amy problème tsy problème-nareo, ino idiranareo ato? De namaly zaza vonegna hoy izy fa za amosa. De ino amizegny zay ozy ny karameny monsieur zegny chef-ny président i CROUS ato, le olo tokony raha andeha responsable domaine université, le magnambidy fanagnana université, magnambidy tany agnamboaran'olo tragno ato. Zay ozy ny karameny monsieur ao izy 1,5 million fa mbola tsy azo jiaby, de 500 sa 500 000 sa 700 000 avance zegny nivolagna zay jiaby zegny gaga. Olo tokony raha olo maventy anay ato zegny raha ataony ndraiky fa hitanay andavanandro hoe tsy mety avy aminazy fa avy ino autorisation fa zay tsy nagnampo hoe jusque andeha kama baribo, andeha hamono zahay, andeha handrava zahay zegny saky natao raha magnano zegny raha ato e. Olo jiaby zao ty samby nanangana pancarte hoe miala monsieur, miala hato feky izy, satria izy ka mbola hato fô le inignin'olo maha olo avoa raha tagny zegny tsotsodigny izy ampiantra ato. Sao tsy hodigny zegny.